Bienvenue chez Pizza, une fois ça suffit pas. Si si, à votre écoute. Bonsoir, azafady sakay commande pizza fa hono tsy ao intsony angaha ny madame le mpandray commande taloha iny? Hihina pizza moa ny dianao ty sa hipaizy ampela niasa tato taloha zay? Pizza ka. Justement, zaho no niova fa tsy ny cuisinier. Velona daholo azafady le pizza misy ao. Anao moa tsy fa dratry mandeha aty? Tena efa client anareo ato mihitsy za ka. Justement, tsy niova ny carte. Oh là là, taty ihany le carte ka. Oh là là, anao fa da olili avao koa zaho ty. Lasta maraindray nitonognako ny pizza eran'ity tanà ty. Rokako gn'aiko. Andaso hoe monsieur fa mbo mandray ty commande madame ty kao. Sady tsy raha misy whisky coca agny ao. Whisky misy, coca misy. Anjaranao manao cocktail molotov-nao an-tragnonao agny. Ohatran'ny hafahafa be ny famalianao madame fa heureusement fa tsara be ny pizza anareo. Justement, pizza anay soa ka zay gn'antony sy anambotambezanay client. Fa inona moa azafady ny mahasarotiny anahy? Ho lany andro eto anao fa alefaso ny commande-nao. Bon, ataovy pizza aux fruits de mer. Tsy misy allergie madame a? Tsisy. Ny crabe-nay manko afarina Majunga, 2 jours vo avy aty sao de hampisigny tsy misy. Tsisy hoa. Merde, mais j'ai dit non. Ok, pizza aux fruits de merde da non au crabe hein? Fais comme tu veux. Comme je veux amizay zaho andoagna addition-nao. Bon, bouclez ny commande-nao da ino ny boisson? Non, c'est bon. Sy ho kenda, ny pizza ny maheritra ho godasse. Ok, ataovy jus. Jus de quoi? Inona ny misy ao? Misy daholo. Jus de mandarine. Vasa andakoronareo misy mandarine misiry? Fa amizao c'est hors saison mandarine. No nanao an'izao anao hoe jus de banane da ekeko satria ny banane misy lalandava. Ianao ihany nge no miteny hoe misy daholo. Soyez raisonnable madame. Si am mois de juillet anao vao hitady letchi. Bon, azafady, alefaso amizay le commande fa tena tara be mihitsy za. Ok madame, fa lo nimeka anao fallait venir avant l'ouverture. Andaso eky, iza moa gn'agnaranao pizza igny? Shimaya. Dresy manao akory fanao taze Shimaya zao? Ohatran'le fitononako azy tompoko. Shimaya, shi comme fait chier, may zany comme mirehi da aia comme c'est où quoi. Oui, parfait. Azafady hoe madame mbola tsy vita nga? Matoa bosy eo da bo tsy vita. Aloha ny vita moa zay pizza-nao zay sy ho nateriko aminao. Igny patron. Ty tompoko ny pizza-nao dre mankasitraka à l'espoir de vous revoir. Merci. Oh, fa itiky koa une fois suffit pas va da ty pizza tiky. Azafady aloha fa pizza aux fruits de mer ny commandiko fa tsy pizza aux sardines. Ny sardine moa fruit de terre sa fruit de mer? Ny sardine roa ala ambany lavaka agny. Da hanao raika zay fandraisanao anazy fagnanahy karama toujours complet.